Izay moa mikarakara ny atao hoe classe Asama. Classe Asama dia kilasy anankiray angalana ankizy izay efa niala tamin'ny fianarana sy ny tena manitra. Anatin'ny herintaona izy manomana CEPE. Izay izany atao hoe classe Asama. Classe Asama anankifito no karakarain'ny Rotary Club Antananarivo Mahamasina. Ny totalin'izay dia 175 izany ny ankizy karakaraina. Inona moa ilay karakaraina? Amena fourniture feno mandritry ny taona, amena cantine rehefa atoandro mandritry ny taonam-pianarana ny tiako tenenina amin'izay. Ary koa manome ny karaman'ny mpampianatra. Izay rehetra rehetra izay dia miampy zao an'ilay misy dokotera mandalo mizaha ny ankizy sy ny ray aman-dreny sy ny maso koa jeren'izay koa. Tandroany izany izay dia amin'izao fotoam-pianarana miditra izao dia nizara an'ilay fourniture scolaire, fitaovana enti-mianatra. Izay angamba. Aiza avy ilay toerana ireo? Nanomboka izany izay ao Soavimasoandro, teo Ivandry, Ambohitrimanjaka, Anosipatrana ary eto Bolokandrina amin'ny farany nalehanay androany. Misaotra an'i Rotary satria raha tsisy anazy tsy nahazo an'izao fitaovana izao izay, izay école mianatra ato amin'ny ato amin'ny SFMA. Inona izao ny tanjon-dry rehefa lehibe? Hanao.